Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Kambana very. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Novelomin'i Finiavana, Clément, Elia, niaraka tamin'i Tovo ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Maharaina sahady ve? Toa vao teo aho no nahita torimaso. Dia hifoha sahady izany ko. Malaina mihitsy aho izany ny hiarina teto am-pandriana teto. Hum. Aleo manomana ny entana amin'izay ka. Any Mananjary mantsy ny stage-ko amin'ity. Toa ohatran'ny mampiverina aina ihany ka. Toerana sambany vao ho alehako mantsy izy io. Soa aza fa mba zay sy Tojo fa raha tsy izany dia tsy haiko izay hanjo ahy any. Dia hanahoana re e? Ho tamana any tokoa ve? Euh, reto aloha izany no akanjo ho entina e. Euh, aleo atao maromaro ihany koa ny akanjo mafana fa andro ririnina mantsy izao. Euh, ee reto. Ary aleo ireto atsofoka ato anaty valizy amin'izay. Humm, izay aloha ny amin'iny. Aleo rangahy aloha hiantso an-dRatojo amin'izay fa sao dia taraiky any lery a! Nankaiza moa ilay finday teo? Hay ity ka! Humm. Ohatry e! Ary toa tsy mandray ary lery izany e! Fa aiza ihany ary le iny? Sh! Lasa aloha averiko antsoina ihany hoe. Allo lesy Rafetra. Efa vita homana lesy za ato a! Aiza lah? Ah, efa avy miomana koa lesy za io a! Andrasoko eo amin'ny sampanana mankany amin'ny lycée Noël aho. Aza taraiky a! Amin'ny efatra maraina zao. Zany hoe afaka 30 minitra eo za zany tonga eo. Ok ary e! Tamy aho lesy e! Aleo aloha izany rangahy hisasa amin'izay fa ho tamy eo ihany Ratojo a! Aa, lasa amin'izay angamba ka! Sao efa sasa-miandry ao Ratojo? Oadray le ty e! Zany zavona aty atokotany hein! Sady tena mangitsy a! Aa! Aleo rangaha mandeha mafimafy kely mihitsy dia mba mafana fa tokony mandalo ato amin'ny finaritra ato marina kay a! Aleo rangaha manao veloma azy ihany za sao dia tezitra eo kiala a! Nefa dia hamoha azy amin'ity andro vao maraina be ity ve? Ssss, tsy quoi rangaha fa aleo mandalo ato ah! Sady ohatry ny efa misy jiro mirehitra koa ato amin-dry zareo izany. Ndraso loha andefasako sms amin'ity loha. Bonjour Malala. Tongava eto ivelany vetivety fa eto aho zao. Aa aleo alefa amin'izay. Iny fa lasa ka. Aa dia hiandriandry eto loha izany. Ohatry, iny kosa fa tonga dia namaly ka. Inona hono e? Ok, ho avy aho. Ahin, dia miandry eto izany lako. Aiza foana koa ary le bandy iny? Toa taraiky be tsy. Za ty efa tena mangimatin'ny hatsiaka mihitsy. Iny kosa angamba lery ka. Ary misy sipa miaraka aminy izany an. Andraso hoe. Mbola be zavona koa dia tsy hitako mihitsy. Shhh. Kay finaritra ity manatitra an'i lery ity. Sambatra ihany lery manana azy ka. Za ty celibat foana. Hendry tsara elah malala any an! Tsy te haheno aho hoe manaonao sipa any. Aza matahotra ndry fa tsisy atakaloko an-dry zany e! Hay Ratojo koa efa eto kaiko. Ie, matoky an'lah hoa zay a! Eny hoa. Mety hisy fotoana ary za hamangy anareo any fa rehefa tsy mianatra. Aa, tsy maninona akia izany fa mety izany a! Dia ahoana lesy Ratojo a? Aa, manao ahoana nareo roa? Hay ve lahy f'eto e? Aa, efa eto aho. Salama lesy a! Salama lesy Tojo a! Salama akia. Efa tonga elah a! Zay reto fa aleo ngamba za hiverina amin'izay a! Mitandrema tsara nareo roalahy fa mbola tia milalao ody be ny olona any a! Zay no hafatro farany. Tandremo ah zay miadaladala any a! Za hoa efa manana an-dry. Le ty zao no tsy fantatra hoe ahoana. Za moa mba hanao inona amin'lah e? Sangisangy lesy zany fa ndao hiainga amin'izay fa sao dia tsy mahatratra taxi brousse eo tsony ah. Zay kia, velomy ndry. Ao câlin kely aloha. Ao ary. Veloma dia tongava soa an. Eny akia. Aza manadino izany malalako izany. Ndry manganohano ery finaritra andao an'ny olon-tiany. Fikiriny mafy Rafetra. Ahh misaotra akia a! Zay dia aza manadino koa ndry a! Eny ary. Veloma finaritra a! Mandra-pihaona indray. Veloma lesy a! Eh! Dia lasa tokoa izy roalahy no nandao anah marina. Ohatry ny hoe misy hery hafahafa misintona anah te hanaraka an zareo izany. Asa noho ny fitiavana angamba? Satriko foana hahita an'iny malalako tsy foiko iny. Rahoviana ary aho no mba hanana fotoana hitsidihako azy ihany e? Inona tsara moa ity ny anaran'le toerana anaovantsika stage? Ndraso hoe lesy jereko tsara ato amin'le taratasy e! Aa ty, zany hoe Antsahaviro zany lesy e! Ie, Antsahaviro, 22 kilometatra miala an'i Mananjary lesy e! Kay ve e? Sarotsarotra hono ny lalana mankany a! Misy miampita lakana mihitsy aza. Zany hoe handeha tongotra zany. Miomàna tsara fa ho reraka zany tsika mitsam manko. Ie, dia tongotra miala eo Mananjary. Hariva zany tsika sy ialahy vao tonga any a! Hein! Enga anie mba halaky hahita tomobile lesy. Ny tomobile mety tsy ho sarotra aloha e! Eny e! Fa efa tonga ety amin'ny stationnement lesy tsika. Andao ary lesy ho ery amin'ry sprinter menamena ery fa ohatry ny mbola malalaka izy izany e! Sady efa hiainga mihitsy raha ny fahitako azy. Andao ary lesy e! Ty ngamba ny sôfera. Aa aleo aloha tonga dia anontaniana. Azafady zokibe a! Mankany Mananjary direct ve ty? Mandeha tsara ery anie izany tomobile izany e! Hein! Efa hiditra aty an-dranomafana sahady? Ala maitso mavana sy matevina no tazana amin'izay rehetra jerena? Fa ohatran'ny resy tory ngamba raha tody izany fa toa ohatran'ny tsara ankina be mihitsy an! Anahoana re ity stage-nay mitsam any Antsahaviry ity e? Ny tena mahasosotra izao dia sendra andro ririnina mangirifiry be izay mitsam no lasa tiako. Tsy fantatra izao na tena hangatsiaka koa any. Aiza eto Madagasikara anefa no tsy hangatsiaka amin'ny vanim-potoana ririnina ohatran'izao e? Ty saiko dia lasa lavitra loatra marina. Hum. Aleo rangahy aloha hamaky boky kely ihany a! Sitrany mba misy hanalana lalana. Toa ohatran'ny monamonaina be koa mantsy za zany ko. Fa maninona koa ary Fetra no tsy mamaly sms mihitsy? Asa na mba efa aiza ary izy roalahy izay izao? Humm. Aleo ampidiriko mihitsy ity crédit novidiako teo ity dia hiantso an'azy aho ka. Ie, izay fa tafiditra. Dia aleo miantso amin'izay. Ela, mba raiso moa lesy a! Allô? Fa maninona zany elah no tsy mamaly mihitsy? Nandefa sms aho fa tsisy valiny mihitsy dia niantso aho farany, fa aiza nareo zany? Tena azafady kia, somary mitapitapy koa ny réseau aty, fa mba efa mba misy tsara anefa zao ka. Efa hiditra am Mananjary zay zao io, fa aiza ndry? Hay ve e! Malahelo be an'lah nge za e! Tongava soa ary moa e! Za moa ho aiza fa ho ato hatrany ihany. Misaotra akia Malala a! Dia misaotra koa tsy nanadino. Za koa ve dia hanadino e! Tandremo nge hoa elah Malala miadaladala any e! Tsy tiako intsony vao mananona eo. Aza manaky indry fa tsy ho azon'izany ah! Andry tanteraka ny foko retraretra. Eny ary e! Zay fa mirary soa. Miantsoa foana elah a! Na tsy maninona fa afaka miantso koa za. Eny ary ki malala a! Bisous ndry! Bisous. Hay, zay vao mba azoko ny aiko. Toa tonga sahady le. Ee, elah be torimaso be tsy tsy notairiko mihitsy elah fa navelako natory. Fa amin'ny firy izao lesy? Marina tsy efa hilentika amin'ny masoandro le. Amin'ny efatra lty izao e. Dia ahoana izany? Tonga dia handeha ve izany tsika? Tonga dia mandeha lesy a! Fa ho aiza indray ary hozy izy ialahy e? An? Za aloha hikaly kely fa ohatran'ny noana ka. Aleo lesy mividy dia hohanina eny an-dalana, manjary taraiky be eo indray raha mbola hikaly izany e! Ah ie, tsy maninona koa izany ka. Fa hitan'lah tsara ilay lalana an! Oadray! Tsy iny efa nitenenina antsika tany am-pianarana iny ve e? Lalana mianavaratra miala eto ilay izy. Hitan'lah ity plan nomena antsika ity? Ao. Io lesy e! Nareo koa otrany midororo be tsy sady anontaniana olona eny an-dalana lesy raha ohatra ka tsy hita. Eny tokoa. Zay fa nijanona ny tomobile lesy le. Hivoaka tato amin'izay zany? Eko. Sady efa reraka an'le mipetraka koa lesy za zany le. Aleo tonga dia hivoaka tato dia hijery entana aloha sao dia mifangaro amin'ny an'olona ao lesy ny entantsika. Ah marina lesy zany le. Ndana haingana ary fa tratrako any elah fa za hampiditra kiraro kely aloha e. Aza ela eo koa elah a! Tsia, le ty lesy tsy. Toa mangina lesy izany lalana izany le. Inona ity? Mbola aiza ity Antsahafiro? Tsy mbola zay vao nisasaka ny lalana? Eny e, somary mangina tokoa aloha e! Sady masoandro koa lty ty efa hilentika. Fa inona anefa no mahavariana an'lah any aoriana any e, an? Jereo lah nge fa misy akondro sy voankazo be da be masaka ery andrefana ery e! Aiza lty? Ery. Tena marina ve izany e? Hum. Ohatran'ny haka kely eny lesy fa tena reraka be sady noana ka. Za koko, nefa sao iantsoan'olona vonjy any letsy hoe mpangalatra tsika le. Sela ihany aza no niteny teo hoe mangina be aty ko iza ny hahita eo lty e? Terror e! Iza tokoa moa no ahitantsika eto le? Ndao, ndao haka. Aleo fenoina ny kibo. Reto akondro reto koa mamy be dia aleo rangahy hitondra any anaty kitapo a. Ao ve? Efa voky be lesy za zany le. Mba mitondrà lesy atao vatsy eny an-dalana sa ahoana? Efa feno koa lesy ny any ny paosy e. Zany ve lty? Ndao lesy hiala amin'izay ary zany e. Andraso moa letsy mba hanitsana kely haka aina vetivety fa hanevika eny an-dalana eny aho. Efa miha hariva ihany nge lesy ny andro e. Farany tsika mitsam ho taraiky aty an-dalana aty a! Tairo ary e! Za zany tena mbola hekina be lesy le. Aa! Andeha ary Rafotro ka tsy handeha lah a! Tsy fantatra izay mbola hiseho any an-dalana any mantsy. Sindrasy moa letsy fa inona ary ty le. Le ty koa tsy. Sao dia mba aty ary izany antsoina hoe saha Edena izany e? Efa adiny firy izay no nanarahana an'ity lalana ity mbola tsy sendra tanàna ihany. Sa ve diso lalana ary izay le? O Rafetra a! Ahoana lty? Sao mba lalana tsy izy lesy ity alehantsika ity le? Fa ahoana hozy ialahy? Efa ho amin'ny 8 alina ange lesy izao e! Tsy hita foana izay tanàna hoe tsy. Za zany efa tena mangatsiaka be. Marina tokoa lesy izany e! Fa raha tiana hatondro antsika ity lty a, tsy misy sampanana mihitsy hono le lalana an! Sy na izany aza e! Tokony efa mba ho tonga kosa lesy tsika. Eny lesy. Na tokony mba efa sendran'le renirano hiampitana lakana. Ary maheno feona vehivavy anie za zany teo e! Sa ve ny sofiko no mba henonà ve ny zavatra henoko teo lty? Tena henoko mihitsy lty e! Zay indray lty e! Henon'lah? Fa aiza izany e? Henon'lah tsara ange! Raha tsy diso aho ambadika an'io dongona tany avo io aho. Zany ve lty? Hum. Andao, andao jerena sao dia mba afaka mampandroso ry zareo. Ndao ary e! Tokony miantso an'i Finaritra aho nefa tsisy réseau akory aty anaty ala matevina aty. Tssy. Aiza ary izany olona teo izany? Efa aty ambadika aty izay fa ohatran'ny ala matevina foana no tazana ety. Andraso hoe jereko tsara ve ito? Tena trano bongo kely angamba io aloha io. Misy mazava tsara ao an-trano. Io ity misy trano a! Aiza lty? Aiza izany? Io, hita lava io. Tsy hitako lty izany e! Jereo tsara anie e! Jereo tsara fa ohatran'ny trano miorina ambony hazo izany ilay izy. Sao dia mba tranom-borona lesy ny hitan'lah e! Tena trano lesy a! Tena trano io! Andao tonona dia hita eo e! Tairo ary lesy e! O ry Lislina a! Oay! Miakara amin'izay aty an-trano fa mangatsiaka e! Miantso dadabe ry Lina a! Andao amin'izay hono hiditra any an-trano tsika sy ndry. Midira amin'izay hoa! Efa midina io ny tohatra a! Misy olona mitsilo torche aty ry atsimo ry! Fa iza ary no tafiditra aty aminay aty amin'izao andro alina be izao? Sanatria ve dia ireo fahavalo? Andraso aloha Lisy a! Misy olona maka aty amintsika ireo. Olona? Iza akia izany a? Tsy fantatro fa iny mandroso mankaty iny. Andao handeha fa sao mba fahavalo izany ka. Aa, andraso aloha. Andraso aloha efenako eto dia jereko tsara ny ataony. Andraso ary fa za koa mba hijery izany e. Ary aza miteny intsony tsy ho henony eo. Ieny ary e. Ao fa tsy hiteny intsony aho. Miafina ambodin'ity hazo ity tsika. Iny fa tonga. Dia mijerijery amin'ny manodidina. Tsy olon-dratsy aloha raha izao paoziny izao a. Vahiny diso lalana angamba? Tsy fahavalo izany ireo ity fa andao hatonina a! Tena sûr amin'izany ve ndry? Aa ka! Aleo aloha jerena tsara izay ataony. Aleo hiala teto dia ho eny fa tsy olon-dratsy hoa reo. Ataon'i dadabe maivoka eo anie tsika ry Lina e! Andao hody ka! Shh! Ndry ity koa izany! Lasa ary efa tsy handeha ndry! Andraso ary moa e! Fa aiza lty ny lalana miakatra eny a? Mba trano hafahafa koa lesy tiako. Za koa aza lesy tena gaga mandinika azy le. Fa izy nareo io? A, i, iza koa reto? Ndraso e! Toa sipa roa mitovy be. Hitako tsara ihany na dia alina aza ny andro. Kambana ary ve reto sa vahiny tratra alina izay tompoko ô? Fa saika ho aiza nareo? Tena ty indray no tsy nampoizina marina. Reto izany le henonay teo. Sipa roa mitovy be. Iza ary reto? Fa iza nareo? Sao mba zay ry tovolahy no tokony hanontany anareo a! Aty an-tanànanay ange nareo e! Saika ho aiza nareo? Aa tsy olon-dratsy izay ka! Saika ho any Antsahaviro izay dia izao tratra alina amin'ny lalana izao dia nivily nankaty aminareo. Ho any Antsahaviro? Ie. Ka aty no nandehanana? Fa tsy lalana mankany Antsahaviro nga io ambadika ao io? Tsia, diso lalana nareo. Diso lalana? Fa aiza izany no tokony nalehanay e? Tokony nivily nankany atsinanana nareo rehefa tonga teny Antsahandrabe voankazo e! Aiza koa izany? Le toerana feno voankazo masaka atsimo be ary io e! Humm, le toerana nakanay akondro masaka be dia be iny ngamba izany. Fa sao dia mba afaka mampandroso anay ary nareo fa tena matin'ny hatsiaka mihitsy izay roalahy e! Mbola tsy novalianareo ange ny fanontanianay hoe iza nareo e! Hay, hay tokoa kay moa. Ah, zany Tojo e! Dia lery mifetra. Eeh. Avy any an-drenivohitra izay fa saika hanao stage any Antsahaviro any. Ie, tsy olon-dratsy izay fa aza matahotra nareo e! Mba iantrao moa izay mba ampandrosoy e! Andraso ary aloha hiteny amin'i dadabe aho e! Dia hita eo ny havaliny. Raha manaiky izy dia afaka mampandroso anareo izay. Zafady indrindra a! Mba iangavio re izy raha izany e! Dadabe anareo io? Ie. Oltia! Ahoana lty? Toa olona hafahafa izany lesy ireny a! Tsy matahotra ve lah? Tsy hafahafa izany lesy ireny a! Kambana angamba izy roavavy fa mitovy be, tsy hitako izay hafahafa amin'ireny. Tsy ratsy aloha izy na aty anaty ala aza no mipetraka e! Kozy e! Dio indray le ty. Ohatran'ny zana-javatra izany le izy. Taratara aminy sahady le ty. Tss! Enga anie mba afaka hampandroso antsika letsy izy e! Olona ohatran'ireny ve lesy dia tsy taratara kosa le. Ka eo elah milaza fa olona hafahafa ko eo indray elah dia ho tara aminy. Tss! Aa! Ka hafahafa tsy mitovy amin'izay fahita tany an-drenivohitra lesy e! Jereo lahy nge ty fitafy anaovany e! Aiza moa lesy no ahitany an'ze fitafy lamaody any amin'ny ville any e! Le ty koa tsy. Ohatran'ireny ny fitafy aty ambany ravinkazo aty raha tsy fantatr'elah. Kozy ve? Sh! Ary mangina amin'izay lah sao dia henony eo. Efa reny tamin'ireny ry zareo ireny. Afaka mandroso hono nareo e! Zany? Misaotra indrindra. Ee. Itony tohatra hiakarana. Tandremo fa somary sarotsarotra an! Manaraka anay avy ato aoriana fotsiny nareo. Eny ary e! Ndao lty e! Ndao! Tohatra mitsingevana ny hiakarana? Marina raha ho tafihanika amin'iza aho le. Haingana lty e! Loza lety midororo any ambany any tsy lety io ary tena Andraso aloha tsy. lesy fa tsy efa aty za. Aa zay. Tonga aty ambony ihany na dia sarotra taminay ry lahy aza ny niakatra tamin'le tohatra teo. Nefa dia tena tsisy dikany tamin'izy roa vavy le izy. Trano vita tamina fomba mahagaga. Aiza ve rangako ety ambony hazo no miorina. La antitra efa fotsy volo efa miketrona no miandry anay ato. Variana be zay ry lahy mandinika ny ato anatiny. Jeren'le rangahy tsara izay. Reo le vahiny mila fanampiana amintsika ry dadabe a! Ahay! Dia mipetrapetraha lery atsy a! Ie, misaotra betsaka tompoko tsy nisalasala nampandroso anay mirahalahy. Aleo tokoa mamonjy fipetrahana aloha fa tena reraka zany ka. Zara aza nampandroso anay ireto olona mahagaga ireto. Variana be hoa i Fenitra moa? Ie, variana be aho mandinika ny ato aminareo toa tsy mampino izany ilay izy. Efitrano malalaka ihany mantsy no ato. Zao ary ko! Ie, dia dia misaotra tompoko tamin'ny fampiantranoana. Fetra aloha ny anarako e. Dia ity namako ity kosa Tojo no anarany. Saika ho any Antsahaviro izay roalahy mantsy dia tsy nahita lalana dia izao tonga aty izao. Ohatra e! Toa mifampijery izy telo mianaka. Ah, tsy maninona leroa a! Tonga soa eto aminay nareo zany. Ah, zahay moa zany mbola tsy fantatrareo a! Za ny Lina, dia izy ny Lisy, dia izy kosa ny dadabe Raseva. Ah, faly mahalala anareo telo mianaka zany zay. Ee, dia torak'izay koa tompoko ô! Dray! F'inona izany? Po! Po! Oadray! Fa feom-borona inona koa ary izany any ivelany any izany? Toa ohatry ny hoe feom-borondolo izany. Dia lasa nikoropaka nijery an'ilay izy Lisy sy Lina. Sao mba olon-dratsy akia ireo a! Fa mbala loza ange ny dikan'izao e! Ndraso anontaniana. Fa zo ve? Misy inona? Ohatray, fa ahoana ary? Lasa taitaina daholo zareo rehetra. Marina tsy mampatahotra ahy izany fihetsika ny zareo izany. Fa, fa misy inona e? Fa iza marina nareo e? Efa niteneninay anareo teo nge izany ry Lina e! Sa inona ary ny ato anatin'ny kitaponareo ireto? Tezitra mafy Lina. Sintominy ny entanay dia savaina. Fa ahoana ary? Fa ahoana ry Lina a? Fa misy inona? Izao mihitsy ilay efa nampoiziko. Tena akondro tany an-tsahan-dRabe voankazo ireto. Nitondranareo loza izay. Fa loza ahoana e? Izao dia harena daholo ireto fa raha tsy izany maty miaraka ato isika. Ary tsy ao ato anatin'ity harona ity daholo. Haingana e! Aza misy avela na kely aza. Ah, leroa! Fa inona ity nataonareo ry lahy e? Ah, tena mifona re tompoko ô! Ka tsy nahafantatra ange izay hoe mitondra loza ny niviliananay tao e! Aleo aloha manaraka an'izay ataony ihany. Nirifatra ohatran'ny tsy teo na nitazan'i Lina an'ireny akondro any an-tokotany. Andriamanitra ô! Fa inona izany e? Hein? Varatra main'andro ve izany? Tafatsangana mihitsy marina Fetra. Hay, iny niditra iny Lina. Hitanareo? Ie. Saika nipoahan'ny varatra tato isika raha tsy nalaky fantatray fa mitahiry loza kay nareo. Segondra roa fotsiny tsy nahafaty antsika rehetra tato. Loza koa izany. Jereo fa mipitrapitra fotsiny izy roalahy. Raha mba fantany mantsy fa olona mahery hodi-be ny Rabe e! Vahiny marina ireto. Nampanarahan'ny zana-baratra. Fa hono hoa e, mba azonareo hazavaina ve ny anton'izao fa tena tsy azonay mihitsy e! Hein? Mihainoa tsara ary fa ho hazavaiko anareo izany leroa a! Hay ve zany ny anton'ireny e! Narahan-doza zany izay sy Tojo fa faingafaingan-tanana loatra. Aiza ka nijabaka tamin'ny voankazon'olona mahery ody hein! Zao le efa nahafahaparany finaritra anah. Tandremo hono fa mbola mahery ody ny olona aty. Divon-janahary no tsy nahafaty anay teo. Raha sanatria tokoa ka mipoaka tato amin'ity trano ity iny varatra teo iny, may tanteraka tato izay. Tena misaotra betsaka Dadabe Raseva nanazava an'izay taminay a! Tena izany mihitsy. Raha tsy nalaky hitaliana ny zavatra nentinay tato anaty kitapo dia efa asa angamba izay zavatra nanjo anay teto. Eh eh! Mba mahaiza mitandrina leroa rehefa mivahiny an-tanin'olona ohatran'izao fa tsy fahatantareo izay ao ambadika a! Nahita an'ireo voankazo masaka sy maty ahiana nareo dia roboka nihinana sy nitondra natao vatsy, nefa tsy fantatrareo akory ny tena tao ambadikany. Voankazo voarara no naharoboka anareo. Izany ve? Mitandrema amin'ny sisa e! Aleo rehefa tena ho mailo tsara amin'izay zay manomboka izao a! Tena mbola amerenanay ny fialantsiny aminareo telomianaka fa sady isaoranay lehibe fa raha tsy teo nareo a! Mety efa asa fotsiny izay nanjo anay teo. Ie, tena raha tsy diso lalana nankaty izany nareo dia mety tany an-dalana tany no latsahan'iny varatra iny. Huh! Tena. Tena zany mihitsy. Ah, zany aloha eo ihany fa rosoa ze azo aroso ao reto vahiny reto rankizy a! Aza fahananareo resaka eo fotsiny! Mandany! Tena tsy azo antso intsony Fetra marina. Asa raha mba tody tany Antsahaviro ihany ary izy roalahy izay. Ny tena mampanahy ahy koa dia Neny. Tena nihenjika indray mantsy ilay aretina mpahazo azy hatramin'ny nahafaty an'i Kambana fony izy roa mbola vao roa taona monja. Efa hatramin'ny harivariva teo Neny no niverina tsy nisoka-bava intsony indray noho io aretina io. Dia sanatria ve te handao anà tokoa ianao ry Neny e? Efa kamboty ray ange izaho e! Dia mbola ilaozanao indray ve? Humm. Hatramin'izao dia tsy teneniny anà mihitsy ilay tsiambaratelony. Nefa hozy izy hoe ho tantarainy hono izany rehefa mba sitrana kely eo izy. Nefa dia tsy voalazany akory. Dia izao f'efa io indray fa miverina amin'ny aretina izy. Misefosefo hafahafa be nge izy izany e! Neny, Neny, fa mitady anà nga Neny izany? Inona ary no tiany hahatongavana e? Ao ary fa amboariko ny ondanao e! Ary mitady zavatra ange izy izany e! Stylo nga izany tediavinao izany? Iny fa nanaiky. Dia dia inona koa? Taratasy? Ataony inona ary stylo sy taratasy e? Andraso ary jereko vetivety e! Ito kosa misy afaka anoratana angamba ka. Tena marina raha tsy mampalahelo kely anah ery mijery azy. Misy zavatra tiany tenenina nefa tsy afa-miteny mihitsy izy. Dia mifara amin'ny fanoratana fotsiny izao sisa. Soa ihany aza izy fa mbola mahavita manoratra. Ito ry Neny a! Noraisiny avy hatrany dia nanoratra izy. Inona daholo ary izany resahany ato izany? Ndraso hoe vakiana? Humm. Finaritra. Mifona fa nanafina taminao momba ireo zandrinao. Tsy maty izany Lina sy Lisy fa very any an'alan-dRabe. An? Ndraso e! Toerana fady kambana hono ao ka nanjavona tsy hita izy fony izay sy rainao saika ho any Antsahavero iny. Maninona? Rasoloa tohizana ihany. Nahita fahitana momba azy roa vavy za tamin'ny hariva teo ka izay no nampiverina indray ny aretiko io. Mifona aho Fy a! Nafeniko izany satria tsy te hamoy anao koa aho. Haiko fa tsy maintsy hikaroka azy ihany koa ianao vao fantatrao izany. Maninona tsara? Ny niverenan'ny rainao hitady azy ireo tany no nahafaty ny rainao koa. Mamelà anaka ô. Ahoana tsara hoe ry Neny? Tsy maty indray izany Lisy sy Lina? Fa ahoana ry zareo no hoe nanjavona e? Tena tsy nampoiziko ry Neny a! Zandriko marina! Toa ela be ery vao maraina rehefa misy zavatra mandodona ohatr'izao. Hum, tena tsy endrasako ela intsony fa androany ihany aho dia hiroso ny dia. Vonjeko any Antsahaviro any Fetra sy Tojo. Inoako fa efa any ngamba izy roalahy izay ka. Mety sady afaka manampy anà soamatsara koa izy roalahy ireny. Iangaviako fotsiny nenitoa mba hijerijery an'i Neny ato. Aleo aloha hijery an'i Neny vetivety aho raha efa mifoha izy. Hay mbola io mihesina be io Neny fa hanararaotra ho any amin'i Nenitoa vetivety aho hiangavy azy. Enga anie mba tsy handà izy. Ny zandriko. Tsy maintsy hitako nareo vao miverina aho. Mino aho fa izay no hamerina ny fahasalaman'ny renintsika. Dia ahoana lty e? Mbola haka aina ve tsika sa tonga dia handeha? Efa maraina be nge lty ny andro e! Izy ireo izao efa avy naka sakafo tany ivelany tany. Aleo lesy aloha mba mijanona kely ka! Mbola te hiara-milalao be amin'ireto tovovavy kambana ireto za ka! Toa satriko foana hahita azy. Nefa sao mba hanahirana azy ireo anefa ny fipetrahanay aty ka. Sao dia mba noho ireo zana-javatra ireo ary no mahatamana an'lah ato an! Haiko tsara mantsy elah. Za ve moa lesy dia afenina? Ela niaina lesy za fa mbola tsy nahatsapa fitiavana ohatr'izao. Marina moa. Dia ahoana ary izany ny atao hozy elah e? Hein? Varian-dresaka ery izy roalahy izany. Aleo mba hanampy azy eo aho ka. Dia ahoana ry izy roalahy a? Dia ahoana akia? Tamana tsara ve? Tena tamana be mihitsy izay a! Tsara kosa izany ko! Hum. Iza izao ity? Lisy sa Lina? Tss, tena tsy hita mihitsy koa ny hanavahana an'ireto kambana ireto. Ie, mahafinaritra be aty aminareo. Midobodoboka be izany foko izany. Sady volony lava sady malama. Ny takolany tso hay. Ary Tojo hoa mba ahoana e? Fa toa tsy miteny mihitsy ianao. Zany mihitsy le io. Tamana koa ki za. Fa iza moa? Lisa Lina? Mitovy be koa ne nareo roa de manahirana mihitsy ny manavaka anareo e. Na za koa aza lesy tena fanina mihitsy amin'ireo a. Nareo koa toa mampime. I Lisy letsy a! Hay Lisy e! Ie. Ary mba lasa aiza zany dadabe sy Lina hoa e? Mbola matory be dadabe fa i Lina no manao zavatra ao ambany ao. Say ve? Fa na dia efa hitako hoe mitovy be aza nareo dia mbola anontaniako ihany hoe kambana tokoa moa izany nareo ireto? Hein? Oudry. Toa nangina ilay izy dia nitanondrika fotsiny. Sa tsy henony ve ny fanontaniako teo e? Nefa mino aho fa henony ihany izay ka. Zany ve lesy dia mbola anontanian'lah ihany le. Fa ahoana hozy ialahy? Efa hita hoe kambana be zao. Tsy te hilaza zavatra betsaka aminareo aho Fetra sy Todo a! Saro-pady be manko izany. Ary aleo aloha mody mba ovaina ny resaka ka. Fa tsy hitsangana teo mihitsy ve izany nareo e? Eny tokoa. Sady mbola lavitra anie izany lalanareo mankany Antsahaviro izany e! Izany hono lty a! Mbola lavitra lty fa ndao hifoha teto amin'izay sady hiomankomana amin'izay tokoa a! Elah ty koa letsy. Maninona lty e! Hay tokoa moa ki izay mbola tamana ato aminareo a! Mbola te hipetrapetraka haka aina ato aminareo hono lery fa tsy tonga dia handeha. Nareo roa lahy reto tena mampime anah mihitsy ka. Lery ihany io ko. Tsy zara n'aiza ve moa mba misy namana e! Natory tsara ve aloha nareo tamin'ny alina e? Draiss! Tena natory tsara mihitsy ka! Raha tody izao no tsy haiko. Za koa aza no tena natory tsara ko. Tena mafatifaty rangaha reto sipa reto ka. Tokony mba azoko ny iray amin'ireto na izy roa aza moa maninona e? Ho aiza ny eritreritra angidiko le. Ary inona ary ity mampitsikitsiky an'i Tojo tampoka teo e? Eny oa. Sady lasa saina be ery izy. Humm za mahafantatra fa za tsy hiteny. Vadiko eo elah a! Le ty hoa tena tsy. Varian-dresaka ao ambony lisy marina. Tsy fantany akory hoe ora tokony handehananay any Amboarimaitso izao. Aleo hiakarako vetivety ao ka. Orlisy a! Andao amin'izay handeha tsika! Hay tokoa moa tokony handeha tsika e! Andraso vetivety ary e! Haka tsimbilona vetivety aho. Fa ho aiza akia nareo an? Ho any Amboarimaitso izay e! Haka anana atao laoka. Sao dia hiaraka aminay tokoa nareo roalahy e! Tena mazoto mihitsy izay ka! Ndao fa hanampy anareo ary izay e! Aleo izany mitondra angady ko! Sady tokony havaina le feno ahi-maitso ao iny. Sa tsy mahay mandray angady nareo roa lahy? Mahay ihany re zahay a! Sady olona be sandry be io ve dia tsy hahay handray angady e! Ka tandrenivohitra ange reo ry Lina e! Ampianariko raha tsy mahay e! Sa ahoana Tojo? Ss, tsy mila ampianarina intsony zahay fa tonga dia mahay e! Sa tsy mahay lah ry Fetra? Azafady Ka apoakako io lty e! Efa nisy fotoana mantsy izay sy finaritra nidina tany ambanivohitra an-dry zareo ko! Vao avy niteny Fetra dia nisy rivotra nitsoka hafahafa tato an-trano nankany amin'ny efitra misy an'i Dadabe Raseva. Rivotra inona koa ary izany e? Hum! Mangatsiaka izany vatako izany. Sady toa mifampijery izy roa vavy. Fambara inona ary ity? Aleo aloha jereko dadabe ka! Aza hitako ka! Toa tsy ato intsony dadabe marina! Lisy a! Fa efa nidina angaha dadabe? Aa tsy mbola ka! Fa misy inona e? Ka tsy ato izy! Foana ny fandriana! Maninona tsara? Aleo hoe jereko! Fa toa tsy ato tokoa dadabe marina! Fa nankaiza dadabe e? An! Mbola tsy hitako mivoaka mihitsy nge izy e! Liana a! Fa misy inona indray ary izao savorovoro be an'izy roa vavy eo izao e? Fa inona koa ary ny dikan'ireto tantely be dia be miditra ato an-trano ireto e? Jereo fa misidina mameno ny fandriana. Vita ny fanampiako anareo anaka. Manaraha ny Fetra sy Tojo. Irak'Andriamanitra hanavotra anareo izy. Raha toy izao ihany nareo dia mialà eto. Modia any an-drenivohitra fa hihaona soamahatsara amin'ny fianakavianareo nareo. Toa feon'i dadabe ilay teo nefa izy tsy hita akory. Ary feo miala ao anaty tantely izy izany an! Aiza mangatak'andro intsony e! Mandehana sao dia tratran'i Rabe sy ny namany aty. Toa tsy mampino. Fa feo mivoaka aiza izany Rafetra? Za koa aza lesy tena mba gaga ko. Ho entina manaraka antsika hono izy roa vavy ry ty e. Misaotra dadabe a! Misaotra tamin'ny vitanao rehetra. Dia hanaraka an'azy roa lahy tokoa izany tsika ry Lina? Raha mbola te ho velona tsika dia andao hanaraka azy e! Efa tapitra rahateo hono ny fanampiany antsika. Andao ary e! Ndraso tenenina izy roalahy. Fetra sy Tojo a! Ahoana akia? Eto manaraka anareo hono izahay. Tsy hangataka andro intsony tsika ary aza be fanontaniana intsony koa fa miresaka tsara rehefa tafavoaka ny ala. Aa, aleo izany tsy be fanontaniana fa avy dia ho entina miala teto izany izy roa vavy. Toa lasa mampatahotra indray izany zavatra izany ka. Hiverina any an-drenivohitra sahady izany nefa tsy tody tany Antsahavory akory. Andao malaky zareo a! Tena loza ity. Ie, ndao tokoa. Dia samia mihazakazaka mafy daholo. Haingana ity elah Ratojo a! Haingana lah! Tonga eto Mananjary aho ty. Dia aiza moa izany ny lalana mankany Antsahaviro? Humm. Ity mianavaratra ity angamba ka. Aleo manaraka an'ity izany dia hita eo izay any aloha any. Ilay notenenin'i Neny toa iny foana no arahako aloha. Dia miampita lakana hono izany rehefa tonga any aloha any. Fetra koa moa tsy azo antso mihitsy ko. Tokony mba nakana taty Mananjary nefa izy. Shh. Tsy maninona izany fa ataoko fotsiny izay hahatongavako any e. Mbola vao amin'ny roa koa izao. Soa aza mba nalahiko tonga taty ny tomobilako. Tsy maintsy hitako izay zandriko izay vao mody aho na hamoizako ny aiko aza ko. Mbola zaza vao 14 taona tokoa mantsy izaho tamin'ny nahavery an'ireo zandriko ireo an! Ary tena sendra nahaletsy tany iny mihitsy fa ilay izaho nanao vacances tany Toamasina. Tsy mba nampandriana mihitsy neny tamin'izany raha tsy efa herinandro tao aorianan'izany. Nolazainy fa maty Lizy sy Lina. Teo dia teo ihany izaho dia nody. Tsy nahita an'izay fatin-jandriko akory raha maty tokoa. Hay moa ka nanjavona izany izy roa vavy kely fa tsy maty akory. Dada indray nilaza fa ho aty Antsahaviry dia Tsy miverina intsony fa maty taty koa. Izany aloha eo ihany fa mangina be izany lalana izany an! Rakotra ala matevina. Aleo mandeha mafimafy ihany ka. Aiza indray ary ny lalana e? Hantsana be nge io aloha io e! Aleo tsy manaraka lalana mazava ka! Aleo mivily miatsinanana indray dia tonga any aloha any mianatsimo. Ie, raha manaraka an'ity lalana ity izao tsika an, dia mahazo an'ilay lalana miditra mankany Mananjara iny. Ary aleo fenoiko fotaka mavo ireto ny tarehiko a! Amin'izay tsisy mahalala hoe mitovy tsika. Tena aleo izay ny atao ka! Marina mihitsy izany. Angaha kay ny anah ry ndry ry Lina manao an'izay a! Ohatran'ny misy olona manaraka izany mantsy tsika a! Tena tsikaritro mihitsy teo. Misy zavatra hafahafa mihitsy fa ahoana ary? Sa aty tokoa moa le toerana tsy tia kamana? Andao amin'izay, mety ve izao ry reto? Mety izao. Ie, mety kia. Tsisy ahafantarana an-dry mihitsy intsony izao. Oay, tena misy olona manaraka tokoa anie tsika ry Lina e! Andao malaky hitsoaka teto ka! Aleo miditra amin'ity ala matevina be ity dia mihazo an'ilay lalana mankany Antsaviro iny. Ndao ary e! Tena ny mpanompon-dRabe marina ireo. Ndao lesy samy mitantana iray amin'izy roa vavy tsika fa tena ho taraiky be eto ihany a! Aleo lisy ary no tantanako e! Dia andao haingana zareo fa tratran'ireo olona any eo anie tsika e. Dia za zany tantana amin'i Fetra? Ie, aza avotsitra mihitsy ny tanako fa mitazoma mafy fa taritiko mafy be ndry a! Eny ary e, aleo fa tsy avotsitrako mihitsy. Tena mahafinaritra be izany mitantana ny tanan'i Lisy izany. Marina raha tsy ohatran'ny sambatra ery izaho izany na dia ato anaty korontana aza. Tafavoaka tao ihany tsika. Eny kiko. Ity ilay lalana mankany Antsahaviro. Ie, ary mba efa tsy hita nanaraka antsika intsony ilay olona teo a! Very tao anaty ala tao ry zareo ko. Hitako olona efa maimbo rà be mihitsy ry zareo a! Sady mitondra lefona sy goro sy ny sisa e! Fa inona ary no tena anenjehany antsika anefa e? Tsy azoko mihitsy e! Tantara lava be izany ry zareo a! Fa tantara lava ahoana? Humm! Aleo rehefa tonga any mihitsy tsika dia hazavainay aminareo roa lahy e! Eny ary e! Fa iza ary ireto olona efatra mandeha mafy be eto alohako eto ireto? Sady mailomailo be nge zareo izany e! Sanatria dia olon-dratsy ve? Marina mafy raha tsy ohatran'ny mampatahotra a! Humm! Aleo mody tsy taitra mihitsy aho. Ohatry. Fa ataovy fetra sy tojo. Ary izy ireto vehivavy miaraka aminy ireto? Efa nakaiky azy mihitsy aho ity. Tena tsy mahalala anah mihitsy zareo a! Aleo tonga dia hijanonako eto rangaha a! Fetra! Ohatray! Toa finaritra! Fa mifankahalala angaha nareo? Eny kia, fofombadiko io. Finaritra no anarany. Fa iza ireo? Lina sy Lisy kia ireo a! Iza tsara? Zany Lina sy Lisy hoa re o! Olona mitovy anarana ary ve sa? Sao ary dia mba reto ilay zandriko tedaviko. Afaka mba fafana ve ki ty tarehan-dry feno fotaka be ty azafady? Ohatran'io ray io hitanao io ihany ny tarehan'io. Maninona tsara? Fa inona zany ity mahataitaitra an-dry ity e an? Tsy azoko. Azoko antoka tsara zany fa ny zandriko reto. Ny zandriko marina. Inona? Lina sy Lisy. An! Fa zandrinao ahoana e? Eny hoa! Zandriko nareo! Tena ray kibo amiko mintsy. Tena hahita ihany nareo roa vavy marina. Fa inona koa ary ity lazain'i Finaritra? Lazainy fa zandriny hoe zareo roa vavy kambana ireto sady faly be ery izy. Fa saika ho aiza aloha nareo reto e? Toa ohatran'ny mailomailo be zany. Andao hiverina ry Fy a! Dia any an-dalana tohizana ny resaka sao dia ho tratra eto ihany nge tsika e! Nisy nanenjika mantsy nge zay teo e! Fa inona re izao zava-misy izao e? Manofy ary ve za sa ahoana? Toa lazain'io vehivavy io fa zandriny izay sy lisy. Dia izany no anton-diako aty io ry zareo a! Hitady anareo roa vavy. Efa taona maro nge nareo no tsy hita intsony nefa dia nafenin'i Neny anahy e! Henjana koa izany a! Lazainy fa maty aza nareo. Nitarika azy tamin'ny tsy fahasalamany mihitsy ange ny tsy fahitana anareo intsony e! Fa marary mafy ange Neny ao izay e! Vao omaly izy no namboraka an'izany tsiambaratelony izany tamiko. Izany tokoa ve ry finaritra? Eny akia! Tena mampalahelo izy. Ndry izy marina. Dia zokinay tokoa izany ianao e? Ie, zokinareo aho. Taminareo mbola telo taona latsaka teo an, no tsy hita intsony. Fa hono aloha ry izy roa vavy? Ie. Mba afaka tantarainareo ve na hazavazavainareo ny mahakasika anareo akia? Hatramin'izay nahalalanareo zavatra izay? Ie, vao nanomboka nahalala zavatra izahay dia Dadabe Raseva no nitaiza anay. Hay! Lahy antitra toa feno zava-miafina izay izy. manana hery hafahafa e! Matetika no misy fahavalo mifofo ny ainay fa narovan'izay dadabe izay foana. Henjana izany. Nilaza izy fa fady kambana hono ity toerana ity e! Ingahy Rabe mahery ody izay no tsy sasatra mifofo ny ainay e! Fa nanota ny odiny hono ny fisianay. Andre gaga ô! Soa fa tsy matiny izay e! Noho ny fanampian'i dadabe daholo izany. Fa hono aloha e! Tamin'ny fomba ahoana izany no nahitany anareo voalohany taminareo mbola zaza an? Araka ny nambaran'i dadabe aloha dia izy no naka anay roa vavy teny atrotroan'i neny. Dia tsy hitany akory anefa ny nakana anay satria manana hery hafa tsy fantatra io dadabe Rasevy io. Izany an? Ie, ny antony hono an, dia fiarovana ny ainay satria tsy ho tody any an-tsahaviry izahay dia matin'i Rabe sy ny mpanompony. Ataony sorona tsy hananany antra. Izany ve? Ie. Toa tsy mampino akia izany a! Nefa dia tena tantara niainanareo ilay izy. Dia nankaiza izany ilay dadabe nitaiza anareo io izao? Nanjavona tamin'ny fomba mahagaga izy finaritra a! Andraso fa tantaranay amin-dry ny zava-nitranga tao an-tranonay. Hitan-dry e! Tonga eto Mananjary ihany marina. Reraka sy noana za zany ka. Tsy aleo ve mba misakafo aloha ry zareo a! Zay vao mba mijery taxi brousse dia mody tsika. Andao tokoa hisakafo ary tsika e! Rehefa avy misakafo mijery tomobile mandeha mody. Asa zao ny hafalian'i Neny raha tonga any tsika ko! Fa ny stage nareo roalahy reto moa zany mba manahoana e? Aa! Aleo miverina mody aloha dia hita eo indray izay tohiny ka! Zava-dehibe aminay loatra ny nahitana an'ireto ankizy vavy roa ireto mantsy e! Sa ahoana lesy ry Tojo? Tena marina tokoa letsy izany le ilay ondry very ka hita indray e! Fety be izao any an-tanàna any rehefa tonga any tsika ko! Nareo roa lahy reto koa anie e! Fa za ry reto mba efa te hahita an'izany reniko izany a! Efa hahita azy akia tsika izao a! Ary ndao hisakafo vetivety aloha ka! Efa ho maraina vao migadona eto an-tanà izay. Mba nanahoana ary izay neny malalanay izay? Ah, ao mandrosoa ry zareo a! Ie. Midira akia Lisy a! Inona ary no mampisalasala an-dry eo? Tranontsika ange ity e! Ka na izany aza ko, ohatry ny hafahafa be izany. Tsy zatra miditra amin'ny trano ngeza be ohatr'izao akia izay zoky a! Zatra an'le miakatra amin'ny tohatra mitsingevana. Mangina lesy le ty fa tsy. Jereo fa menatra kely ery izy roa vavy anaovan'lah azy. Mba aiza ary nenitoa? Izy mantsy no nampiambenako an'i neny tatiko. Aleo aloha antsoina. Nenitoa ô! Nenitoa a! Tonga izahay! Dia nofo mangatsiaka anao ve ry Neny no novantananay e? Antray kosa ry Neny malala a! Tsy miabo, tsy mba niandry antsika akory ve akia Neniko? Neny a! Tonga ange izay e! Io lesy sy Lina zanakao. Indrisy, indrisy mantsy ry Neny. Andro tokony mba hifaliantsika ange izao e! Neny a! Neny! Ok izay ry zareo a, ok izay e! Mahereza fa izao angamba no anjara hitan'Andriamanitra fa mety amintsika ry zareo a! Tena marina izany e! Mahereza lesy a! Ohatran'ny manana lapa tokoa anie zaza io. Mosavy ity volony lava be ity. Fa hono hoa e! Fa inona hono no tena nahazo azy tato ry finaritra a? Ka vao lasa ange hono za dia nihombo be ny aretin'i Neny e! Izany ve? Ie, dia nentin'i Neny to teny amin'ny hopitaly izy dia nefa izao Henjana tsy izany. tana intsony ny ain'i Neny. Dimy volana sahady izay no nahatongavanay teto an-drenivohitra. Efa niala saona an'ilay reny malalanay sahady izay. Naverina nianatra izahay sy Lisy satria tsy nahay nanoratra sy namaky teny. Tsy dia sarotra taminay loatra izany satria zaza efa mba lehibe ihany izay. Handray ny faha 17 taonanay amin'ny taona hiditra io. Misy mandondona ao ivelany izany an! Iza ary izany? Lisy a! Jereo fa misy olona izany kia! Ndraso ary e! Mitombotomboka izany foko izany. Izay tonga voalohany mamoha eo horohako eo amin'ny molotrany avy hatrany, na liana na lisy. Soa aza fa mbola any an-tsahaviro i Fetra sy Finaritra. Za kosa tsy nahatombina fa tsy maintsy niakatra nankaty. Mila handoro ahy loatra ny fitiavako. Tsy haiko fa toa i Lisy no ohatran'ny manintona ahy kokoa izany. Oay, i Tojo, fa nahoana ary no toa taitaitra hafa be izany aho e? Sa ve ka. Araraotiko amin'izy variana izao. Lisy aloha ity raha araka izao fitafiny izao e. Humm ah. Tiako ianao Lisy a. Tsy mahetsika eo am-pitsanganana izy marina. Oay, norohany aho. Tsy nandà anefa aho fa nanaiky tanteraka. Inona re no havaliko azy e? Tojo a! Tiako koa ianao. Tena marina? Eny Tojo a! Tsapako fa tia anao koa aho rehefa elaela ihany nahatsapako an'izany e! Iny indray no tsy nampoiziko. Mivaly sahady izany ny hetahetako. Eto imasonareo eto an, no ilazako fa miaraka izay sy Lisy. Marina izany e! Aa! Ie, efa iray volana izay. Tsy hanao kilalao azy aho fa vonona hanaja azy tanteraka. Tena tiako izy e! Eo le ty de mody matotra eo indray. Eny e, fa marina lesy izany a! Tsy ratsy kosa aloha izany e! Tanteraka ihany izany le nofin'lah iny a! Efa nampoiziko ihany ry Tojo sy Lisy a! Ee, dia arahabaina izany nareo e! Tongava soa ny andro malaza! Dia misaotra e! Misaotra betsaka akia! Fa na izany aza, aza manahy nareo fa tsy hanimba ny fianarako akory izany e! Mety akia izany a! Tsy nampoizina hoe tsika le zaza kambana very tany an'ala no mbola hanana anjara masoandro ohatr'izao. Eny akia ko. Eny fa na tsy eo intsony ary dada sy neny dia mbola io zoky finaritra atao solon-drenintsika. Hay! Aok'izay akia Lina a! Ho ataoko izay hahatafita anareo roa vavy an! Tsy ho ataoko ambanin-javatra mihitsy ny fiverenanareo eto amintsika eto indray. Misaotra betsaka akia zoky malala a! Eny ary e! Ka tsy asiana fety kely ve na arôzazy kely izy ity e? Sa ahoana? Hita hoa! Tena zany mihitsy! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Kambana very. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Novelomin'ny finiavana, Clément, Elia, niaraka tamin'i Tovo, ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.